anaona da onareo rehetra ato antrano aloha voalohany a ao tsara manao ny koa isika rehetra maro be manaraka ny televiziona tonga amin'ny dingana fa efatra ny fifantenana pazapa ie miaravandriza dia miaravantsika rehetra any antrano a sy ny ato anatin'ny efitra Step 4 izany hoe dingana fa efatra dia ity ny dingana farany alohan'ny vila pazapa eto izany a amin'ny farany ity fandarana ity izany fantatsika hoe izavy ireo mpifaninana izay ho tafiditrany amin'ny vila pazapa boys and girls amin'ity taona ity a folo lahy sy folo vavy izay ihany a no toerana misy a ho an'ity dingana fa efatra ity izany dia ao anatin'izay a tonga dia azavaiko angamba ny fandehany aloha hoe ahoana ny fandehany a step four mantsy somary hafakely a ny hatramin'izay misy jiro dia rehefa mahazo jiro betsaka dia tonga dia tafiakatra amin'n'ity androany ity mbola hiasa ny jiro a saingy izao fito amin'ny dimampolo ny isanmpifaninana eto roapolo ihany nefa ny seza izay a misy a any amin'ny vilapazapa seza sy fandriana misy any vilasypazapa folo lahy ary folo vavy ao anatin'izay folo lahy sy folo vavy ireo a dia samy andalo tsirairay eto aloha izany ny mpifaninana fito amin'ny dimampolo a miry izy ary rehefa vita ny irany a dia manapa-kevitra ny mpitsara efatra mianada ho atolotra izy rehefa aveo fa reo mpitsara efatra mianada reo dia manome jiro manga raha hitany fa tokony hiakatra ny vila mena raha hitany fa mbola tsy vonina hiakatra an'izay vila izay mila mangamanga efatra izay voatafiditra eny amin'ny vila amin'ny ankapobeny amin'ny ankapobeny satria mbola fito amin'ny dimampolo ilay voalazantsika teo ary sarotsarotra ny fanapahana raha ohatra mahazo manga efatra aloha ny mpifaninana dia mahazo seza avy atrany a etsapitetsy misy seza maromaro ihany ireo a izay miloko mangamanga aloha hatreto raha ohatra mahazo mena indray izy na ray a na roa na telo na efatra mena dia mipetraka avato amin'ny ilany atondray ny dikan'izay mbola tsy mihitsana akory fa miandry ny fanapaha-kevitra farany mpitsara satria raha toa ka tsy feny roapolo ny isan'ireo mpifaninana izay nahazo seza manga dia tsy maintsy avato amin'ilay menamena ihany a no aka mpifaninana izany hoe mandalo délibération kely mazava ve hatreo mazava tsara aloha izay mbola azoko tsara mbola azona ny antrany any ko mino a raha ohatra izany a atreo aloha izany izay ny atao hoe fitsipika voalohany rehefa vita izany mpifaninana mankatsy izy raha mahazo manga mankatsy izy raha mahazo mena raha mandeha ny fifanitsanana mandeha eny a raha feno roapolo ny antsy anatin'ilay seza mangamanga izany hoe folo lahy fenony folo lahy dia fenony folo vavy a dia izay nahazo mena rehetra dia efa mihitsana avy atrany izay nahazo mena teo alohan'izay izany dia mihitsana izay mahazo mena ao arian'izay ihany koa dia mihitsana ihany koa raha ohatra indray ka mbola mitoy ihany nefa ilay mangamanga ao arian'izay a miolamihoatra n'ilay roapolo a dia mbola mipetraka eo ihany dia amin'nyfaran'ny fandaharana amin'nyfaran'ny fandalovana izy fito amin'ny dimampolo a dia misy ny délibération ho ataony reto mpitsara eto a ary dia eo vao tena hanapa-kevitra izy hoe iza ilay ireo roapolo izay tena hiakatra ny vila izany hoe raha ohatra ka mahazo meninareo a efa mihitsana izany aloha raha feno ilay roapolo raha mahazo manginareo a afaka mifaly kely ihany kanefa mbola tsy faly be satria mety raha mihoatra ilay plasy a dia mbola izy délibération ary mety hitsaninareo fa mbola tsy tena hoe lany izay ny fanazavana fohifohy fa mety rehefa mandeha iny a azotsika rehetra ihany sady averimberina ihany azo miandalana mihitsy izany e satria efa fantatrisika hoe boys and girls folo lahy folo vavy dia fanazavaindriza teo anki moa izany a izay a fomba hitsaran'ny mpitsara sy ahitantsika anki hoe atony seza manga atony seza mena ka efa miteny mpitsara moa izany dia aleo atolotra antsika ary ireto mpitsara ireto a misy any ary atao amin'ny voalohany ato a izay raika ambin'ny folo taonany rany izy a homentsika tehaka be izy ao anatin'izay sady mpihira no mpanoratra ihany koa ary mpamorikira manaraka azy eo misy an'ny cristian ratovonony izay taleny fandaharany ihany koa eto amin'ny dreamina sady namorona ity fandarana pazapa ity misy an'ny nani a izay dimy amby roapolo taona atao anatin'ny fihirana ihany koa ny lona tao anatin'izany anisan'ny mpitsaratsika eto ary misy an'ny firmain a izay raika ambin'ny folo taona ihany koa ny rana sady nanoratra tao anatin'izay no ny hira ihany koa ampandresi ny pazapafa efatra izay indrindra dia izy efatra menadareo izany no anapa-kevitra na homena manga na homenamena ny mpifaninana ary avy eo ihany koa anapa-kevitra misy any ny note izany avy eo raha misy ny délibération a dia ho hitantsika ny fitsarana amin'ny farany ny mpifaninana rehetra dia nanaovana fisarihana ny fidirany a miakatra eto amintsika eto a
ary dia nisany voasarika voalohany mazava ho azy ny ira indray kosa dia misy lisitra nomena azy ireo ary dia ny fidy iray tao anatin'izay lisitra izay izy a ho atao manoloana antsika rehetra sy manoloana ny mpitsara misy any koa mpitendry ho resantsika izay rehefa avy eo fa andaoloha ny mpifaninana no raintsika voalohany ary a mpifaninana izay ao anatin'ny girls izy a miora kristina no anarany a ary dia anao ny irany Avril Lavigne I'm with you. Miarabatsika rehetra. I'm sitting on my bridge, I'm waiting in the dark. I thought that you'd be here by now. There's nothing's gonna rhyme, no footsteps on the ground. I'm listening my days, no sound. Is it now you want to try to find me? Or want somebody come take me home? It's a day. Mpifaninana manaraka Malina Karenina valo ambin'ny folo taona anao ny irany Rihanna Russian Roulette. Just by the trainer, I'm not flashing.
fanazavana avy amin'ny Kristian. Le tamin'ny voalohany hafahafa be dia rehefa teny ampivoalina izy dia tsy nampaninina ihany a eo amin'ilay fomba fisehoanao an-tsehatra fotsiny ny anomezako an'ity mangy ity aloha dia efa mena moa ny tato mbola tsy nanomeloky izy. Dia makatsy ihany aloha izany aloha Imalina. Mazoto toerana ary saotra anao Imalina Karenina. Horantsika indray ny mpifaninana manaraka ary a avy any Mahajanga izy Rakoto Malala Tolojanahary ny aina na ihany koa atao hoe ash. I know that when you look at me, there's so much that you just don't see. But if you'll only take the time, I know in my heart you'll find. So all alone, I wanna run to you. Ooh, I wanna run to you. Won't you hold me in your arms and keep me safe from harm? I wanna run to you. Tsara le filalaovana an'le feo fa misy tsy maromarina kely be da be asa nanao le hoe le traky angambany le izy fa na izany ara ny nanome be ihany. Mandroso eto amin'ny seza mangary a i Ash. Tovavy indray no raisintsika manaraka Paty Andreas. Sivy ambin'ny folo taona izy a ary anao ny irany Christina Aguilera Beautiful. Oh,
tenderly, each other breathe. Havaka mamonjy mitoetra na avato ny Patsy Andreas. Horatsika indray ny manaraka rehefa vanetsira betsika dia aleo hiakatra kely any Sainte Marie any araka amin'ny Kevin Ostar ao anatin'ilay iran'ny ambondrina azatsiny. Team made it.
so very very nyanya wazati misaotra ny Kevin Ostara miandry ery amin'ny sehatra mena aloha zany i Kevino. Mpifaninana manaraka avy any Antsiranana Anisette, efatra amby roapolo taona, anao ny irany Princia zao fa tsy afaka. Faly miarabany zay rehetra miara-miasa amin'ny Jumina, dia faly miaraba antsika rehetra izay tonga eto manotrina izay koa amin'ity androany ity. Ato amin'ny seza manga i Anisette. Dia raha sika indray ny manaraka re horaintsika irafaka izay anao ny irany miray aiza izy. Thank you.
Efatra mandroso atao amin'ny seza manga ihany koa izany ravaka. Boys andray no raisintsika manaraka, Stefano anarany a, raika amin'ny 20 taona ary ianao nirany bodo, tsy maninonao. Nisirano vi te o aminita vaco sangue eu não nisse feu milot te o aminiva vaco de no everinal faoera no maço no aminita Não.
fa tsy izy akory tsy izy no alako fa dandremonao sao lazainao azy iaminy tantarako zao de zao iany no teninao ka mba nafarako disoro hoe ianao rano hoe verinao fatomaniny ato ampo efa diny ono hoe ny mombanareo efa diny ho avoko tsy maninonao tsy maninonao efa niononao lai ny lanjanao zao tsy mitalao zao tsy mitalao tsy lai kokoriny fiverenao sôtra tompoko misaotra ny Stefano isika raha afaka mamonjy ny seza mena aloha zany Stefan satria nisy mena anakiroa tetsy amin'ny mpitsara horaintsika indray ary ny manaraka mbola boiza ihany raha koto malala toavina na iantsoinako hoe toavina dia anao nirany Amel Bent tu n'es plus là tsiro La prison chaude que mon corps aimait serrer. Où est passée la voix qui répondait à mes questions? L'autre moitié de moi sans qui je perdais la raison. Quand le jour me réveille. Est arrivé. J'y pense tous les jours et j'ai même peur d'accepter. Yeah, yeah, yeah. J'ai gardé le meilleur et enterré le reste. Effacé tes erreurs, oublié tes promesses. Quand le jour me réveille. Satria nisy mena iray a dia mankeny amin'ny sehatry ny mena aloha itoavina
Girls indray no raisika manaraka sisi no anarany efatra amin'ny 20 taona anao nirany Alicia Keys no one. To close where you can stay forever, you can be sure that it will only get better. You and me together through the days and the night. I don't worry, 'cause everything's gonna mamonjy avy hatrany ny toerana manga moa izany satria nahazo mangana kefatra avy any amin'ny mpitsara. Horaintsika indray ny boys ny manaraka azy ao avy any Antsirabe. Kensa no anarany ary Kenji Jurak, les yeux de la maman ny Ira Wataoni. Tsiro. Fait lumière comme un soleil dans l'existence. Quand je mène se fait prière, elle est du tout dans un silence. Quand je souffre, elle souffre avec moi. Quand je ris, elle rit aux éclats. Mes chansons sont souvent pour elle. Elle sera toujours ma merveille. Quand je suis pas à la hauteur, elle me lève pire que le ciel. Elle est l'étoile de son or. Elle a ses sang qui coule dans mes veines et de souvenirs par centaines. Merci mon cœur de mille étoiles. Quand me caresse sur l'existence, quand j'abandonne des verres d'ionne, elle me relève avec patience.
faire mal. Elle est dans ce monde infernal. Mon étoile parmi les étoiles. Mon Dieu, laissez les mains. Les beaux yeux de la maman. Lève-moi même tout le reste. Par la douceur de ce geste. Elle m'a menti avant le monde. Elle me porte encore chaque seconde. Elle me portera avec elle. Je lui serai toujours fidèle. Mazava mihitsy le zavatra teneninao zany hoe leo amin'ilay fomba fanonana an'ilay teny zany a mila jerena tsara satria miresaka eto mihitsy siary hoe inona zany teneniny zany dia mila jerena kely zay. Mamonjy ny scène mena ihany koa zany aloha. Poizy ihany no raisintsika manaraka boy a. Nitsinitsy izay no anarany a efatra amin'ny roapolo taona avy any Antsiranana. Anao nirany Ambondrona Azatsiny. Rehefa amin'ny fifaninana kira tahaka izao a dia anisan'ny zava-dehibe ny fahaizana misafidy hira mivady tsara amin'ny feo anao dia teto a somary
diso safidihira angamba ianao satria tokony hoe zavatra manakaikaiky opera kokoa no nataonao dia nivoaka tsara le feo fa le teo zao ohatra ny tsy tena nivady tsara le izy alatsi indrindra mety efa fantatra ihany le valiteny zany raha ohatra ka ohatratran'izay fa mba ho fanampiana ho an'ny manaraka iza mifidihira ozy izy ary a dia rehefa hira ho an'ny vahoaka koa dia mahay miresaka amindry zareo fa tsy nitariny jerevanao dia elao kely la mouvement ty tanana akavity fa aloha manolotra la tanana ho tafapita kokoa any ampiaino izay ny azoko anampihinanao androany dia le izy amaranako azy fotsiny a teo zao nyeno an'le izy a dia tena tsy naheno zako soloha tena tsy nahenono an'le ambondrana satria izay koa manko nytady avintsika eo anatin'ity hoe tsy misy zavatra mba manakaiky be loatra n'lay mpihira zay aloha dia lafi tsarany aminao fa eto amin'izay zany mijery lavitra hoe raha anaty prime ve ohatra zany foana daholo zany ny hira mety anahirana ihany dia encouragement ho anao ty fa miandra ny jiro avy amitrareo misaotra ny nintsinintsy ary tao anatin'izay azatsiny izay a dia mamonjy ny toerana iry amimena aloha izany nintsinintsy amin'ity fa andray an'ny arisoa isika ao anatin'ilay irany bodo hoe tsy maninonao Saengi itanao li siranu ve teo amini tavaku Saengi elunau li si feo ni loch teo amini vavaku Tenu iverinau fa ueranu masu lo amini tare Tu
something just like this. Mandroso ato amin'ny sehatra mangary an. Ary dia andray ny mpifaninana manaraka tovavy indray isika Liantso, roapolo taona I Liantso a, anao ny hirany Christina Aguilera, Beautiful. Miarabatsika rehetra. Efatra no mitsara minomeny tsara dia mazo nitoerana loza ny Liantsofa ho atsotsika indray ny manaraka I Katia no anarany avy any Sainte Marie izy ary Liana Lokompiti no irataony miaratsika rehetra Tea.
Misaotra anao ary ary dia mamonjy ny sehatra mena indray aloha. Mpifaninana manaraka Marie Claria avy any Antsiranana izy a, anao nira ny sisika tournao koa zao. Mbola tsara jiaby. Misy jirimanga eo amin'ny firmin sy amena azafady eo amin'ny firmin sy iary a dia mahazo toerana etsy amin'ny sehatra mena aloha izany Marie Claria. Saotra betsaka. Orantsika ny mpifaninana manaraka El Joe a izay avy any Tamatavy izy ary andray ny hirany Prancia izao fa tsy afaky. Solo foca caipuli na un drake
Mlaibe le izy a. Tsara le izy fa zo fotsiny a. Azadino le fietsika anao ko tsara. Fa jerivo anaty masony mitsy le olona. Aza matahotra amin'ny jery publika fa jereo izy satria misy afatra tianao omena amin'ny alalan'ny fietsika sy maso a, inona ny adino kely. Fa milay. Manohy ny an'ny firmain teo a, le efa voateny le hoe mila mijery satria ianao lasa ny kipo foana. Dia ny faharoa ny kandida rehetra izay mbola hiakatra eo a, rehefa mikikika isika dia alao mba alavirina ny mikro satria lasa natokonao tsara ny fivoaka ny feo a, dia lasa somary saturé le eno fa na izany mirary soa anao lasa lavitra fa manana timbre tsara. Lehilahy faharoa izany a miakatra eto amin'ny seza manga. Ny manaraka dia tovovavy indray Carmel Tipo 70 taona izy a, anao nira ny Whitney Houston Run to You. Mandroso. Miarabatsika rehetra. Ooh.
Ozava kely ny antony. Tsy hoe ratsy feo se, anjenjy e. Tsara, tsara, tsara le timbre fa somary teo amin'le le fikaranira no somary déçu kely zahako. Tsy niakatra zany le izy fa tena tonga dia nistagna teo fotsiny. Zay zavatra zay nefa ny azo amboarina satria raha fahitako an'izao mbola kelikely taona mbola azo amboarina tsara. Teny amin'ny hoavy zany dia izay no mila exercice kely hoe ny émotion indraindray azo atao de côté fa la technique vocale mila eritreretana tsara rehefa hiakatra ny hira zay a. Saotra ny Tibo isika tamin'izay hira izay. Horaintsika indray atry ny mpifaninana manaraka rehefa avy mipetraka Tibo a. Ny rano anarany a dia avy any Tamatavy izy ary hirany Tovidray Titiko no ataony amin'ity step forty. Afaka mandroso ary. Falo miarabatsena rehetra ny tegnako. Efa be dia be, dia hoe fanandre. Ty fombanao, toetranao, fananao maro ireo ranitra nefa no diko tsika satria tsy foky anao fa tipitika anao tora vao azy dia fonatra amin'izay sika sako no hoe aok'izay tsy te andanitro ndo intsony aleko to tsara aloha ny fiomanana ny loko sotra an'izany a dia tandremana rehefa ilay miakatra kely iny satria iny zao nanisan'ny olana teo nefa dia ndraindray koa manko reny variation ireny rehefa be da be loatra reny miolakolana ireny dia miolana koza eto fa dia lasa misy zavatra very amin'ilay izy. Voteny Christian. Dia pôsy kely vetivety misy zavatra kely tiako resana kely a. Amin'ny anatina improvisation ohatranyireny atsika mpihira koa tokony afantatra hoe aizan'ny point fortnao any amin'ny feo ambanimbany ve no miimprove sa any amin'ilay ambony be. Aza mieritreritra mihitsy hoe tsy maintsy ilay ambony be foana ny tsara ny improvisation a fa na ny ambany na ny atoniny koa mety. Fa indraindray manko ohatra ny mieritreritra antsika hoe ilay ambony be foana ny tsara
fa ianao nefa hitako hoe manana feo gravy aty ambany afaka anaovana zavatra tsara fa lasa niezaka anao ambony foana ianao dia ino no isy anina kely fa toizo foana eny ary mamonjy ny sehatra mena aloha zany ianao a avy ato afatsy etsymakatra eny ary dia reo aloha ny mpifaninana reo ny seza mbola hitantsika hoe tsy feno a mbola tsy feno ny vehivavy zao dimy ny etsy amin'ny mangamanga ny lehilahy roa atreto a ny eo amin'ny mangamanga midika izay fa raha ohatra zany ka tsy feno mihitsy hoe mandrapatapitry ny fandalovan'izy rehetra dia tsy maintsy avy ato amin'ny ilany antoany ny mpitsara no maka lehilahy valo a ao anatin'ny deliberation dia ohatra izay koa ny vehivavy a raha mijanona dimy ho hatramin'ny farany a dia mbola misy seza dimy zany a ary dia tsy maintsy avy ato ampita antoany no akan'izay a seza dimy izay midika fa mbola tsy tapitra noho ny lalana atreto a mbola miandry ny toy ny fifananantsika ary ohatra ka mandeha ihany ilay izy dia feno ny folo efa mihoatra raika ambe folo roa ambe folo ny avato dia ahoana ritsa dia raha mitoy indray iny zany a feno ny folo a dia mihoatra ary dia avy ato indray sisa no anaovany mpitsara deliberation ary dia aminareoreo amin'izay eo ampita eo sisa no akana folo a tsy maintsy folo lahy ary tsy maintsy folo vavy a midika ihany koa fa mbola tsy tena hoe mandresy aloha zany reo izay mipetraka eo amin'ny seza anatin'ny sehatra mangamanga atreto a fa mbola ao anatin'ny fitantanana ihany koa miandry kely an'izay gozina kely ny seza mizongozina tsy tena mizongozina be fa mizongozina kely ny atsy mizongozina kelikely kokoa noho izay eny ary sivy ambe folo no niaraka tamintsika zay a ho an'ireo mpifaninana tamin'ity step for ity a mbola maro be ry zareo no hiakatra eto a rehefa av eo satria kaina kely fotsiny tsika aloha tokambaritra vetivety fotsiny